Mirabantsika rehetra minaran'i Jesosy amin'ity andro anio ity a. Dia faly ihany koa miraba an'izay rehetra manatrika amin'ny alalan'ny tambazotra. Dia misaotra ny tompontsika mbola afaka miaraka indray androany. Mino fa tsy ho very maina fotoananao androany a, fa manana anjaranao indray ny dadanao androany. Amen. Za tsy manakambara aminao fa eo firy taontsika izay niaraka foana, fa ny tompo manakambara aminao. Mety efa leo ary ianareo indraindray. Fa misaotra ny tompontsika fa izy eo dia izy tsy mankaleo mihitsy. Fa maka teny atao amin'ny Luka 12 no andeha jerentsika anio. Luka 12. Luka 12 andininy 17 ka hatramin'ny 15. Luka 12 andininy 17 ka hatramin'ny 15. Toy izao vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nitsy anankiray teo amin'ny vahoaka nanao tamin'i Jesosy hoe, mpampianatro, teneno ny rahalahiko mba hizara lova amiko. Fa hoy izy tamin'ny rahalehilahy, iza ny nanindry ahy ho mpitsara na mpizara ao aminareo. Ary hoy izy tamin'ny olona mitandrema ka miarova tena mba tsy ho azo fieremana ianareo. Fa ny ain'ny olona tsy miankina amin'ny habetsahan'ny zavatra izay ananany. Tenao ijery hafintsika ato amin'ny Salamo 2:20. Vetivety a. Salamo 2:20. Dia ny andininy 10 no andeha ho jerentsika. Salamo 62:10. Toy izao no vaky ny teny aminaran'i Jesosy. Aza matoky ny fanaovana ankeriny ary aza mantehitra amin'ny alatra. Ary raha mitombo ny arena dia aza anorenana ny fonareo. Amen. Dia ny farany atao amin'ny Luka ihany no jerentsika 2:20. Luka 21 andininy 1 ka hatramin'ny 4. Luka 2:20 andininy 1 ka hatramin'ny 4. Toy izao mivaky ny teny aminaran'i Jesosy. Ary Jesosy nanompon'ny masony nahita mpanan-karena mandatsa-drakitra tao amin'ny fandatsahan-drakitra. Ary nahita mpitondra tena malahelo anankiray koa izy nandatsaka farantsakely 2 teo. Dia hoy izy, lazaiko aminareo marina tokoa fa io mpitondra tena malahelo io no efa nandatsaka be noho izy rehetra, fa ireo rehetra ireo dia tamin'ny haben'ny fananana nandatsahany tao amin'ny rakitra, fa izy kosa tamin'ny fahantrany no nandatsahany fivelomany rehetra izay nananany. Amen. Reteny anankitelo ireo no andeha ifampizarantsika amin'ity androany ity. Ny voalohany indrindra dia ny Luka 12 no nijerentsika teo.
dia tantara anankiray, tantarana tovolahy anankiray nanatona an' Jesosy a, dia nyresaka inona izy teo moa? Resaka fizarana lova, fizarana fananana. Dia misy teny Jesosy anankiray izay milaza hoe izay rehetra manatona dia maninona? Ahoana ny toyany? Tsy hainareo? Tsy mba misy ho laviko. Nefa ty iray ty naninona? No lava ny saoma tsara. Izany hoe ny tantara rehetrarehetra izay ao anatin'ny Baiboly dia izay marary manatona azy sy sotranina. Nisy ary tsy nino fa ny sotranina ihany. Misy maty dia sotranina, misy maty dia natsangana tamin'ny maty, natao daholo izay fangatahana rehetra nataony olona. Fa teto amin'ity anankiray ity dia tsy nety izy, tsy nanaiky izy. Ozy izy ilay olona nilaza hoe mba teneno ny rahalahiko ozy izy, mba hizara lova amiko. Izany hoe manana rahalahy izy dia maninona ilay rahalahiny? Ity tena dia nitazominy ho azy rery ihany ny lovany. Dia lasa ity olona izay victime ity nanatona an' Jesosy. Dia ozy izy hoe amin'ny mampampianatra marina anao, amin'ny mampitsara marina anao, mandehana mba teneno ny rahalahiko, mba hizara lova amiko. Rariny ve ilay izy aloha sa tsy rariny? Ny fomba fijery tsotra, na dia tsy fantatrao hoe inona le ady. Rariny a, samy mpirahalahy dia mahazo lova. Marina sa tsy marina le izy? Marina ihany koa, fa sady rariny no marina fa tsy nataon'i Jesosy. Fantany fahamarinana tao, fa ozy izy hoe za tsy hanao mpitsara anareo. Fantatro tsara mihitsy ny hoe ahoana ny fandehan'io tantara io, dia inona ny zavatra mitranga ao anatinareo ao, dia ahoana mety tena le olona tonga io mihitsy manana ny rariny. Fa izy tonga dia nijoro hoe za tsy hanao. Eto izany tsika dia manome fianarana sahady ho antsika zanak'Andriamanitra, fa tsy hoe rariny na marina dia voatery d'accord ny tompo. Fa misy marina sy rariny fa hodiny tsy fantatra. Rehefa mandeha ny aferam-pirenena dia ozy izy ny olona, zao ny tena marina, zao ny tena tokony ho izy. Raha kristianina tsy tokony hanaiky an'izao zavatra izao, raha kristianina tsy tokony handeha amin'ity zavatra ity. Fa eto misy kristianina anankiray izay Kristy mihitsy ary no anarany. Fa tsy ny raharaha intsotra izao ilay resaka fahamarinana sy rariny eo anivon'izao tontolo izao. Fa navelany passé fotsiny, tsy fiditra amin'izany rahanareo izany. Inona ny antony? Satria ilay izy resaka fanangonan-karena, resaka fitediavana tombontsoa manokana ho an'ny tena, izay tsy mifamatotra loatra amin'ny fahavelomana na ny fahafatesana. Nandefitra izy tamin'ilay hoe izay rehetra manatona tsy hisy ho laviko a, izay marary manatona miantraika amin'ny ain-dehibe zany a, sotraniko ianao, izay maty a, izay manan-janaka maty a, atsangako zanaka aho, izay tsy manan-kanina meko hanina, fa tapitra treo ny domenako. Izany hoe rehefa velona tsara nareo, mihinan-kaninareo, ampy izay, ninona marina, ninona rariny, ninona tsy mety iainanareo eo amin'ny fiarahamonina. Dia tsy nidirana ilay izy. Nisy fotoana nisy fariseo saika hiapanga, saika hanao piège aminy. Dia izao nolazain'ilay fariseo, mety ve ny mandohetra sa tsy mety? Dia efa niandra zareo. Raha miteny izy hoe mety dia lasa fahavalim-bahoaka izy, ary raha miteny izy hoe tsy mety dia hotoritsika any amin'ny Kaisara izy. Dia ozy izy Jesosy nyresaka, me ho an'ny farantsakely fanome ho an'ny hetra. Sariniza moa ity, anizy ity zavatra ity. Ozy fariseo any Kaisara, aloha avy amin'ny Kaisara zay any Kaisara. Za tsy te-hiditra amin'izany afera marina sy rariny sy tsy mety izany. Raha ny tena marina raha lasa anabavy, tena tsy mety izany hoe ianao jiosy. Ohatran'izao hoe tsika malagasy, mety aminao ve mandoa taxe amin'ny frantsay? Mety ve izany? Tsy mety izany. Fosy Jesosy za tsy miraharaha. Tsy raharahiako, tsy ho amin'izany ny aviako. Tsy ampatonga anareo ho confortable tsara, azo harena, hivalapatra tsara. Ty tena ohatran'izao, ty tena ohatran'izao, ty Madagasikara, ty tena feno harena sitrapon'Andriamanitra n'izao sy ny sisa rehetra. Dia mandeha izay nanatrika ala mibavaka, mety tadidin'ny vadiko angamba misy ty tao akady fotsy tao. Nanatrika alim-bavaka izay dia izany resaka hoe fampiraisana amin'ny Kristy, dia mba ohatrohatran'izao nisy anankiray izany no nitory-teny izany tao anatin'ilay izy. Vita ny tory-teny dia nisy ray nandray anjara amin'izay tonga tamin'iray teo. Ho avy ny andro ozy izy a,
rehefa tena mibebaka amin'ny malagasy, rehefa tena mandeha amin'ny fahitsiana malagasy verina amin'ny Jesosy io malagasy io, fa milaza nareo io arena kibony tany io mipotra ho azy io. Halleloja ozy izy le ray trano. Ozy aho tamin'ny vadiko ndao tsika hody ny andro amin'io amin'ny ray maraina, ndao tsika hody dia ozy izy le pastera ray teo akaikina za koa anaraka anareo zegny io mandeha moto tsy afaka ny anatitra anao hody any Amboditsiry za andeha ozy tsy hijanona eto dia lasa izay telotana andeha no tafotsy zay nisy anankiray ary taizinareo tao tsy miverina takizay koa nanaraka anareo ozy izy le pastera anankiray zany. Tena grave le resaka teo, mifangaro le resaka Jesosy fahamarinana sy rariny. Azonao Jesosy tsy marina sy manome rariny amintsika olombelona, ny rariny amintsika tsy rariny amin'Andriamanitra, ny marina amintsika tsy marina amin'Andriamanitra. Fa ny fahamarinana amin'Andriamanitra rehefa manan-kanina sy manan-kitafo ianareo ampy izay. Dia miditra amin'izay tsika amin'ilay tantara. Leoka 2:20. Ataonan'i Jesosy le tovolahy dia nilaza hoe lazao ny rahalahiko mba hizara fananana amiko. Dia izao amin'izay ny tenenin Jesosy amin'izay, nampitandremany amin'izay izy. Nampitandremany izy ny amin'ny fieremany. 12:15 izy teo? 12:15. Aroa izy tamin'ny olona, mitandrema dia miarovatena. Miarovatena ozy izy Zany hoe ianao mihitsy mila manapa-kevitra ny aro-tena mba tsy ho azo ny fieremana ianareo. Ny dikany hoe fieremana dia zao fitediavana mihoatra. Zany hoe manana ianao dia te azo mihoatra foana. Fa tsy ampy anao izay anananao. Ny problema amin'izay rehefa mitady mihoatra ianao dia ifonao io sarangitiny ireny zavatra ireny. Izay ny ambaran'ilay Salamo 2:140 tapafaharovaka itsika teo hoe raha mitombo ny harena dia aza nakinana ny fiainanao, ny fonao izany. Satria maninona ny zavatra izay mitrainga eto amin'ity zao tontolo zao ity, ny zavatra hitan'ny masontsika rehetrarehetra dia mora mamikotra amin'ny fotsika. Tsy apopozinao io. Izay no mahatonga an'i Jesosy miteny miarova tena. Manao bouclier mihitsy ianao. Tsy ny fananana ny ferana hoe okizay osy Jesosy tsy mbola niteny azy. Hoe tapero hatreo ferofero tsy izay. Fa rehefa mitombo io zavatra io, ny numéro 1 dia zao fieremana ary numéro 2 fiarovatena. Fa tsy hoe sakanana le izy dia metsara velantsika ary anenintsika raha izay ataontsika. Satria maniny takizay tsy ny sakanana izao tsy sahirana be indray. Tsy ny sakanana iny izao tena tsy tojo an'ity fasahirana an'ity. Fa zao ny afatry ny tompo. Arovy ny fo. Arovy ny fo eo anatrehan'izay rehetra ananana. Dia nanome ohatra amin'izay izy, ohatra faharoa teo amin'ilay, tsy ohatra moa fa tantara anankiray teo amin'ilay vehivavy mananteny sy ireo mpanan-karena. Samy mitondra rakitra, nanomboka teo ny tantaran'ny rakitra, tsy ampafolo-karena narotsaka ry zareo tao, fa ozy izy ny tenin'Andriamanitra izy ambim-bava. Zany hoe tsy voatery manao ry zareo, vavy le mpanan-karena be, dia mizesta be miditra ny tempoly dia miaraka amin'ny lasaka kely misy vola. Dia atao ambonimbony rehefa totona, amin'izay maneno ny karintsana tsara. Amin'izao fotoana izao mamenatra mikoritsana sady tsisy tsomo izao majinika fa tamin'ny fotoan'andro. Zany ny fikafika ataon'ny zareo tonga dia atao plateau mangirana be izay milatsaka tonga dia eny be mifanenina goaizany ariary 10 tena zany mihitsy ny rakitra rotsaka ry Rabezoza menakavy. Dia afa-baraka sy menatra dia tsy satsony, dia tsy maintsy atao vola taratasy napetraka eo. Dia tamin'ny andron'i Jesosy nalaina le vola atao anaty lasaka kely dia arotsaka, nasokafana le izy dia arotsaka. Atao ambonimbony tsara dia azay hitan'ny olona mangirana ngedangedy io fa tsy le majinga kely. Krokrokrokrokro. Fa avo izy ilay vehivavy manantena dia nandrotsaka izy farantsaroa kely monja. Zany hoe le mpanan-karena nanome be somary efa eto avao mijery fa ny Marka 2:20 no milaza kokoa an'ilay hoe manome be. Tonga amin'ny mpanan-karena dia manome be, fa tonga ny ilay mahantra dia farantsakely romonja no nomeny. Le mpanan-karena manome be amin'izay no hitan'ny mpianatra.
dia ozy izy mpianatra tao anatina teksta anankiray hitako hoe mahafinaritra ery ny mahita an'ireo olona izay manome be. Dia avy amin'izay Jesosy miresaka manazava aminy ny zavatra any ambadiky ny rideau. Fa ho ambadiky ny rideau ry havana misy zavatra hafa koatra ny hita ny masonao. Rehefa mijery spektakla ianao dia mpihira bogosy be, mijoro tsara, mahafinaritra be mihitsy no hitanao. Fa ny any ambadiky ny rideau misy ady mivady, misy volan'olona tsy tafaverina, misy karazana aferana détournement tsy fantatro isan-karazany, dia ohatran'izay ihany koa ny tantaran'ireto mpanan-karena reto. Ny eto maso manome be dia be, fa ny any ambadika misy fo mamikotra, dia ilay ambikambany sisa no nomena an'Andriamanitra. Azonao ohatra eo? Ilay ambikambany sisa no nomena an'Andriamanitra. Satria maninona? Miorina amin'ilay arena ny fo. Dia raha voakitiana ny tena ventiny, dia maharary any anatin'ilay izy. Raha voakitiana ny tena ventiny, dia maharary any anatin'ilay izy. Rehefa ny faingy no kitihana, dia tsy maninona ilay izy. Raha manana karama ako 2 tapitrisa ariary, dia afoko ny 2 alina. Rehefa mampiseho ilay izy ohatra ny be dia be. Ny olona hoe hoazany ny mpanan-karena. Tena manana. Dia mandeha nisy mpanao politika zay, ray tanindrazana aminay izy io. Efa maty izy dia azo resahana momba azy. Fa mbola kely tamin'izany, tany amin'ny taona 90 tany ho any. Daniel Ramaromisa zay ny anarany. Izay mitovitovy taona aminay mahafantatra an'izany. Dia nivoaka ilay vola taratasy 10,000 ariary tamin'izany. Zay vao nivoaka izany 10,000 izany, maitsomaitso izay loko ratsy tarehy be izay izy. Dia anao rakitra tao am-piangonana dia ilay plateau mangirana. Dia mametraka ny olona izany dia 20, ariary 10, 50. Izay mba manamanana manome 5,000. Namoaka Daniel Ramaromisa dia ilay 10,000 vao be napetrany teo. Todika daholo. Why? 10,000, 25,000 meny Daniel Ramaromisa. Fa Andriamanitra mahita hoe ohatry ny ahoana ny afatratra ilay izy. Za tsy mepangana azy, fa za manome anao an'ilay fampisehoana fotsiny an'ilay tantara hoe ohatry ny ahoana ilay projection ilay izy amin'izao fotoana andro iainantsika izao. Fa misy olona manome be ty amin'ny sary ivelany, fa ao anatin'ny fo mamikotra. Ary rehefa kitihana io, dia mivoaka amin'izay dia mitrotra. Misy ny sasany lasa dala, misy ny sasany miteny foana, misy ny sasany manaikitra polisy, misy ny sasany lasa manao karazana fihetsika maro isan-karazana izay tsy ampoipoizina sy tsy nieritreretinao. Satria manino? Kitihanao ny fananany. Kitihanao ny fananany. Sasenao zanak'Andriamanitra. Tsika mihira hoe tompo tiako ianao. Zareo tsy mahay an'izany. Taoko tsy ho anazy ilay afatra fa ho azy ho anao. Amen. Tsika mihira hoe ray eo lazainay fa tianay ianao. Isika mihira hoe rainay any an-danitra tianay ianao. Efa nizahanao toetra ve io fonao io? Fa tsy afaka miaro ianao. An'ilay teny, ilay ambaran'ny Luka 2:12 teo hoe miarova tena. Miarova tena mba tsy ho azo ny fieremana. Raha tsy fantatra hoe mifikitra aiza ny fonao io. Mipetraka aiza ny fonao. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra efa itsika raha tsy izao Luka eny, Luka 12:24 na 24:12 misy an'izy iny. Any amin'izay toeran'ny haren'ny olona ozy izy, dia any ihany koa ny fony. Raha vao eto amin'ity izao tontolo izao ity, tsika mamikotra amin'ny zavatra hafa fotsika, dia tsy afaka ny mifikitra amin'ny tompo. Fa isaka misy mitadikitika io zavatra hafa izay fikiran'ny fonao io, dia marisarisa ny fivavahanao. Tsy te hivavaka ianao, tsy alaiza ianao, kamo ianao, tsy te anao ianao. Raha ny amin'ny tomobila ny fonao no mipetraka, vao mesy manjoana io dia fa tsy ao ny saina rehetrarehetra, tsy ao ny fo rehetrarehetra. Le arena tena misy isan-karazany be dia be. Misy sasany any amin'ny firazanany azy no arena. Any amin'ny firazanana, zay taranak'anina, zay taranak'anina. Dia raha vao hovaina fotsiny le fomba fiantso, dia fa
marikivony any anaty. Ny pastera mamikotra fo any anatin'ny mahapastera anazy. Dia raha voatenenina izy hoe rahalahy dia ozy izy hoe za tsy rahalahy zany. Fa le hoe rahavavy rehefa ohatr'izay. Mialatsiny rahavavy fa zany eritreretra hoe rahalahy moa ianao va kay moa ianao tsy rahalahy. Rahavavy ka izany fa mialatsiny. Mamikotra ny olona, mamikotra anaty tsy azoko tiany ty. Ary io ny afaran'ny tenin'Andriamanitra hoe rehefa mitombo ny harena, aza aorina ny fonao, aza norenana ny fonao. Lay vehivavy manan-tena. Tsy marina mihitsy ny lojika ny olona hoe rehefa ohatran'izao dia manome betsaka, rehefa ohatran'izao dia manome kely. Rehefa sahirana dia ohatran'izao dia rehefa tsy sahirana dia ohatran'izao. Fa eto ty vehivavy ity, na dia kely ary ny ananany, na dia kely ary ny ananany, tena foiny ho an'Andriamanitra izany. Nomeny ilay izy. Satria tsy namikotra ao ny fony. Misy olona tsy manana fa tsy bisikileta iray. Fa ny fo mamikotra ny ilay bisikileta iray, so dia verinao mantsy hoe ho ampanankareny ty afatra ty. Tsika olombelona rehetra manana daholo, manan-javatra daholo tsika. Manana antony ireharehana daholo tsika. Ary izay ny dikany hoe Jaona voalohany toko 2:9-10, ny zavatra eto amin'izao tontolo izao dia tsy misy afa-tsy filan'ny maso, filan'ny nofo, 10. Rehaka momba izao fiainana izao. Zany rehaka momba izao fiainana izao, le rehaka avy amin'ny teny hoe rehaka ny fototeny ny rehare. Dia izay zavatra mampireharehanao. Mampireharehanao ny fiavianareo. Mampireharehanao ny diplomanao. Mampireharehanao ny volokoditrao. Mampireharehanao ny fahaizanao. Mampireharehanao ny ray aman-dreninao. Mampireharehanao ny zanakao. Mampireharehanao ny volanao. Mampireharehanao ny tranonao. Mampireharehanao ny tanjakao, ny effort rehetrarehetra izay nataonao, ny tantaranao. Fa rehefa miaraka amin'i Jesosy Kristy, dia ozy Paoly laza hoe ataoko taimboraka ireny rehetrarehetra ireny. Fa aleoko Kristy. Ity afatra ity dia firesahana amintsika, mandra-pialantsika eto ambonin'ny tany, dia aza mieritreritra hoe fisedrana foana amin'ny fiainana, fa mahazo fitahiantsika romena maimaimpony zany. Amen. Omeny fahasalamana maimaimpony ianao. Amen. Omeny anao ny vola sy ny harena arak'izay ilainao sy arak'izay tiany omenanao. Tsika tsy mierina ny amin'izany, efa fieremana nge reny tsy manaiky ireny mihitsy, tsy manaiky ara-tsy tahinao. Fieremana nge zany neny Jakoba nge ny dikany hoe tsy manaiky ara-tsy tahinao. Efa ho faty izy ny dikany iny, fiarovan'ny ainany iny. Hiatrika ny Esau rahalahiny izy, miaraka amin'ny lehilahy tsy omby efajato izay efa vonona hamono azy. Dia natahotra izy, dia nivavaka izy nandritry ny alina, dia tao ampovoan'ny alina nisy anjely, nidina niaraka ny tolona taminy. Dia rehefa niady tamin'ilay anjely izy, dia nipitsohan'ilay anjely ny ozapehany, dia nivadika ny ozapehany. Fa tsy niala izy, fa hatramin'ny marainandro izy, dia mbola nitohy ny tolona teo foana, dia ozy izy le anjely avela andefa efa madiva raina ny andro. Ozy Jakoba nyteny hoe tsy avelako ianao raha tsy tahinao aho. Dia nanontany le anjely, iza moa ny anaranao? Jakoba, manomboka ankehitriny, Israely ny atao anaranao. Fa efa nitolona tamin'Andriamanitra sy tamin'ny olona ianao dia nahery. Ny antony zany zavatra ny apitso maraina izy hiatrika ny Esau. Fa ny olona rehefa ny ao anatin'ny fony ao feno fieremana, tena ny fivavahana ary. Lasa tao fitediavaka reny. Lasa tao fitediavana zavatra mihoatra fanatsaram-piainana. Izay ny zavatra izay misy eto amin'ity tontolo izao ity. Aiza ny azoko fanatsaram-piainana? Aiza ny azoko fiainana tsaratsara kokoa? Aiza ny azoko niveau de vie tsara kokoa? Rehefa ampy daholo le sakafo mahazatra isan'andro, dia mila tsaratsara kokoa ndray ahako. Rehefa azoko le tsaratsara kokoa reo, mila fitiavana ndray aho. Rehefa azoko ndray le olona tia aho, dia mila an'izao ndray aho, dia mila an'izao. Fieremana ny anaran'izany. Ary zany mamatotra ny fo, ary rehefa voafatotra ny fo, dia tsy afaky ny eo an'ny tompo zany tsika. Fa teoria fotsiny no miteny avavanao. Fa raha vao misy zavatra manelingelina n'ireo harenanao reo, dia tsy mety aminao zany zavatra. Tsy mety miverin-dalana ianao, kamo ianao, tomany ianao, taraina amin'Andriamanitra ianao. Ary zavatra ataon'ny olona dia tsy misy afa-tsy izao zavatra izao. Rehefa nataoko fandiniana ohatry ny ahoana io fiainan'olombelona io. Mandeha ny olombelona manao zavatra anankiray izy, misy stabilité azony zany. Dia rehefa votsitra izy stabilité iny, dia tsisy zavatra ataony afa-tsy amerina n'iny stabilité iny indray. Ohatra zany izao hoe marary ny olona iray. Ohatra zao zany le salama, dia milatsaka izy marary,
dia ina zavatra tsy maintsy ataony ampiverina n'ilay tantara-pahasalamana eto amin'ity nivote zay ihany. Manambola izy very le vola latsaka dia tsy maintsy hitady izy ahoana ny iverenako eto indray, ahoana no iverenako tamin'le tantarako teto. Zany mahatonga ireo mpanao politika ireo izay milatsaka rehetrarehetra tsisy manaiky izany, zay mbola te hiverina, zay mbola te hiverina ary farafaratsy indrindra mba hita ampovoambony eto rehefa tena samy tsotavaverina eo amin'ilay présidence ny any amin'ilay toerana ambonimbony ohatrohatran'izay. Zany ny fon'olombelona io satria manina misy famikirana, tsy manaiky resy, tsy manaiky latsaka, tsy manaiky ambany. Fa rehefa Jesosy no arena ny olona anankiray dia ao anatin'ny fony ao tsy maninona na milatsaka ary ny hafa satria io ny arena. Tanao rehefa ny zanakao no arenanao dia tsy mampaninona ny olona anankiray na very ary ohatra zany hoe accidenté ny tobila, mandeha tobila izy menakavy. Raha ny zanany ny areny dia rehefa midona ny tobila dia tonga dia zazany dia davovolo, tsy naninonareo, tsy naninona. Ay rehefa tsy naninonareo dia misaotra an'Andriamanitra. Tsy raha ilay tobila. Raha ny tobila ny areny vao nton'Andriamanitra tsisy miraharaha ilay zaza hoe naninona sa naninona. Tonga dia ilay tomobila no simba ny fananako, ahoana indray ny amerenana an'ity, naratra ilay zaza tada izany maratra kely tsy maninona eo. Azonao ilay fo mifamatotra amin'ny zavatra, fo mifamatotra amin'ny zavatra. Tsy azon'Andriamanitra hipetrahany zany zavatra, tsy afaka mifampitatana miaraka aminy zany satria efa feno ao anaty. Dia hozy izy Jesosy miresaka, arovy, tandremo, izaho toetra foana io fonao io. Zany zavatra natahorany Davida indrindra Andriamanitra, izaho toetra hozy izy. Fantaro tinio izaho toetra ny foko sy ny voko jerevy raha misy lalana mampahory any anatiko dia tarito amin'ny lalana mandrakizay. Misy hira anankiray iny miresaka an'ilay hoe asehoy ahitako toe mpanasy ny fahotako, aiza ho aiza sao dia mba nandao tafasaraka aminao. Dia pastera mihitsy no nilazany tiako raha tsy adalako hiran'izany. Raha tsy adala hono ka hiran'izany. Ny fizahanttoetra raha tonga tsy atsonaoko, mainka fa ho atsonao, fa jerenao ilay fon'olona mifamatotra amin'Andriamanitra. Fo tsy matahotra fizahanttoetra, fo tsy matahotra perta, fo tsy matahotra perta. Raha vao matahotra perta ianao dia mila manao arrangement nareo sy Jesosy, mila faty hanina ianao hoe tompo, ty fo ty efa tsy ao aminao tsara tsony, efa matahotra perta ty fo ty, efa matahotra ho very zavatra ty, efa matahotra ho votsy zavatra ty. Ny tantaran'ny olona raha lasa nabavy izay modely ao anatin'ny Baiboly, tantarandry Abraham. Nomen'Andriamanitra fananana ny Abraham, efa hozy izy Abraham, tsy hitako hoe ataoko inona io fananana be dia be omenao ahy io e, tsy fantatro hoe atao inona. Voatery namaky any am-bokin'ny mpitoriteny sa ohabolana misy azo zavatra hoe raha mitombo ny arena, atao amin'ny salamy ilay izy hoe aza nankinana ny fonao. Fa any amin'ny boky mpitoriteny sy ny ohabolana zay endry kokoa Solomona dia zao lazainy Solomona, raha mitombo ny arena iza maintoyany dia mitombo koa mipinana azy. Dia neo tsara aloha zay vao mime mara sa diso. Raha mitombo izy ny arena dia mitombo koa mipinana azy. Nange rehefa mbola tsotsotra ny fiainanao, vitanareo menakavy eo ihany. Fa rehefa manomboka miakatra ianao, asipanampy ray, asipanampy roa, mila chauffeur, mila gardien, mila zao, mila zao, mila zao, arakaraka ny tombolona izy dia mitombo mipinana azy. Dia inona ozy izy ny tombontsoa ho an'ny tompony, tsisy afa-tsy no mijery azy. Loza nge zany. Manana ianao dia mijery fotsiny sisa hoe tiany ianahako, fa ny olona no mihinana amin'ilay izy. Manana fiara tsara be ny olona fa tsy izy tsony mitondra azy fa ilay chauffeur. Ilay chauffeur no misonanina tsara amin'ilay place conducteur tena tsy ritina fatratra. Izy ao arinao tsisy tsony fa dia telefônina, allo, mandra-pialany ao anaty tobila, allo, tsisy tsirony mihitsy ilay fiainana. Ao afara ao, alefa ny climatisation, mipetraka eo ambony seza cuir,
tsy manana sensation akory ianao mba hitsapa mahafinaritra zany mantsy rehefa mbola tsy ananana le zavatra za raha mipetraka amin'ireny ao a matory a ao a mihinana gote a ao zay vady miresadresaka raha mahazo an'ireny ianao tsy manana an'izany zao telefona ny andotoko-piainana allo de maninona indray zao zany fa ngazany tsy azo regleny za foana ny tapatapaina an'izany pianao allo idinina indray misy olo-kafa foana miantso anao isaky mihetsika zany le fieremana zay tediavin'ny olona zany le fitombona zay tediavin'ny olona zany le fiainana tsara kokoa zay tediavin'ny olona fa le ambadika le fiainana kokoa tsy isy mieritreritra mihitsy hoe misy ambadika ny ania io e misy vidiny ania io e misy sarany io fa tsy hoe mahafinaritra be fotsiny misy olona mieritreritra zao hoe misy tovolahy zany de misy tovovavy manaraka be dehibe mihitsy de sambatra lesilisany veverinao fa tsy isy prix apehinga io zavatra io misy prix daholo zavatra zay teneko hoe misy ny ao ambadiky ny rideau daholo ny zavatra rehetrarehetra misy ary Andriamanitra endry mihitsy de nametraka teo ambavany Jesosy hoe mitandrema sao de azo fieremana ianao zany ro ante ilaza aminao a mety tsara aminao fiainanao androany mety tsara aminao fiainanao na mananinona ianao androany na tsy mananinona na ozy ianao hoe niany arenako angehatra amin'izao pastera mbola trosy ny olona plus zany fa nianao moin fa zay aloha ny etahanao ankehitriny na ange tsisy ninona mihitsy tena lazaiko anao fa na ny andehanako aty arange ka frébus arange tsisy fa za te ilaza aminao androany raha matoky ianao de mahay misaotra ny tompo de miaro ny fonao ao anatin'io position io de hoeninao le tena arena Jesosy velona ao anaty fa raha vao mitombo ny arena de voahelingelina le Jesosy velona ao anaty tena mihira ary ianao endreny amaron'ny sonomenao aray de tsy heninao tsony tena tsirony zany sonomena zany fa le zavatra ankory rehetrarehetra miandra le arrivage anina io misy contenera misy cotoniera andrasana zao amin'ny anina de mitondra an'izao de manao anty de oatra mihitsy misy fotoana mba nieritreritra kely an'le raha namana lasa tany Maurice na le lasa tany moa izany de ngadrain'olona tany hoe mba ahoana re zao niatrerina ohatra ka hoe ty zany le vanim-potoana anankiray tsy nidirany tao anatin'ireny fidediavana mihoatra lavitra be da be reny tato izy efa na position tsara mihitsy ohatsika hoe 2017 ohatrohatran'izany 2008 ohatrohatran'izany efa manambe izy tany efa milamina tsara izy tany fa ve izy nidika izy tao anatin'le izy de atiny ny efarany de lasa firy-volana zao harcelen'ny olona amin'izany resaka afera sy ny tsy fantatro any raha mieritreritra kely re izy an'le 2007 sy ny 2008 stable tsara izy tany tsisy nininona tato izy mety ankehitriny mety foadisy fananany fa ataontsika amin'ny teny frantsay hoe ça en vaut la peine ve niditra tamin'ilay cafouillage be rehefa aveo lamina be ianao maître à Madagasikara fa aveo ianao miditra cafouillage tsy mety tafavoaka ntsony ankehitriny tsy aloha nijanona tato ihany de hitanao ato le atao hoe fieremana ato le fieremana te hiakatra te handroso ary ho fomba fataon'ny devoly zay mantsy ny ataon'ny devoly de mandranty anao ny fiainana zao tontolo zao ianona niarana androso taminao jereo izy fotra zao ianao nianatra baka plus 5 plus 6 plus 7 le atsy ambadika anareo baka plus 0 moins 1 araka satria ka terminal de niala baka moins 1 fa jereo ty fananany ianao ty taraiky eto izy isaky mihetsika makany Dubai tetezindolo ty zao rehetrarehetra zao ty ianao ngamba nefa taho 10 taona lasa ny tany vato farany tsy nahita avion ntsony de zany travaillen'ny devoly eo imasontsika de le fotsika lasa latsaka ao anatin'ny fieremana de rehefa latsaka ao anatin'ny fieremana ianao de lasa mitady zavatra hafa fo manomboka mitady ianao de tsy mahita ny tompo tsony zay ny probleman'io zay ny probleman'io vo manomboka mitady ianao de tsy mahita ny tompo tsony fa alao ny tompony tedavina de omeny anao memem-pona zay rehetra ilainao zay tsy tonga de tsy ilainao zany asonao zany zay tsy tonga tsy ilainao zany ka le hofatrano ange tsy tonga tsy ilainao izy zany ho avy eo foana io rehefa ilainao
ho avy rehefa ilainao le okola so mbola tsy tonga ihany ho avy rehefa ilainao fa tsika manana imagination be dia be mihitsy ny zanak'olombelona ozy hoe zanak'olombelona ny zavaboary mitsinjo no avy tsisy zavaboary mitsinjo no avy zany tsisy totò mihitsy eritrehitra inona ny lokantsika faravolana tsisy rarahiny totò zany ny fatany fotsiny dia mihinana izy rehefa mahita eny dia manakifikifika rambo eny fotsiny izy rehefa mahita olona sao dia mba tsy pazany olona zavatra tapotra trony azy tsisy fieremana na inana iny fa ny olombelona mihevitra mandraka ariva n'izany zavatra izany dia lasa tsy mahita an'Andriamanitra. Androantsika ampianaran'ny tompo misy zavatra be dia be hiova eo anatrehantsika. Ny harena mety mitombo, mety mihena. Ny zanaka mety ho endry, mety hatitra. Mety ahay, mety ho dondodonto. Fa nahoana dia tsy ireny ny harenantsika. Ny harenantsika dia ilay tsy miova ho maly sy anio ary mandrakizay. Ny fananantsika dia ilay arena niafina tany anaty tany, lay perla soa madio sy vao izay nomena antsika dia iny foana nofokirina. Ny ambiny ny tompo mikarakara azy, tompo mandamina azy. Dia tokony nomenanao ty dia miditra saison ray indray ianao miditra saison ray indray ianao, miditra saison fidira miroborobo indray ny asa zao, fa iny ato amin'ny ilany ato foana iny, roborobo ny ato fa ny aty ihany ny harenako. Jesosy irery ihany ny harenako. Io tsy mampiakatra tension. Zay ny azoko antoka homenanao androany, tsy mampiakatra tension zany io Jesosy io. Mataonao miakatra tension ny amin'io zavatra fa nandrasanao taminy zany. Manantena zavatra tsy nampanantena iny ianao zay, dia lasa ianao miakatra tension fa ho avy ianao ry tompo sa tsy ho avy. Anavitra ianao sa tsy anavitra mba teneny ilay izy tadavako solution hafa fa nareo tsy miteny mihitsy dia izay miandry eto fotsiny. Miakatra ny tension anao. Fa rehefa Jesosy nataonao harena dia tia avelanao fotsiny andeha eo. Ataovy izay tokony atao, miasa dia miasa. Fa tsy izao ny sitrapon'ny tompo nefa ianao tsy nanao ninino. Tsy mahazo izao ny sitrapon'ny tompo. Izao zany ilay saison zao, saison na tsisy asa zao dia zay aloha zany, zay aloha zany. Ndana mitady asa. Fa vita ilay fitediavana an'asa dia amprimina fotsiny, apetraka fotsiny dossier tonga ao amin'ilay ahoana ny ianao? Naritra dossier tompoko. Teny dossier. Ok, mahazo mody. Dia lasa ianao mody. Dia raha afaka 10 andro iny hitanao any mpivarotra mofo-akondro dia misaora ny tompo fotsiny. Saotra Jesosy fa tsy mety amintsika, tsy mendriky ny idirantsika io toeram-piasana io matoa aty mpivarotra mofo-akondro ny faran'ilay CV akosoma tsara ty. Dia lasa indray ianao manao CV hafa aterinao any amin'ny toeran-kafa indray ilay izy. Andray aloha. Misaotra tompony amin'izay rehetrarehetra ho ataonao, na ho tafidritsika na tsy ho tafiditra tsy miankina amin'io fiainantsika, tsy miankina amin'io sakafo zanakitsika, tsy miankina amin'io ny fiaina tokantranontsika. Misy olona mieritreritra fa rehefa manan-karena tsara izy dia milamina ny tokantrano. Efa hoe rehefa mitombo ny harena dia mitombo mipinana azy ko mbola inona indray ary. Rehefa mbola tsotsotra ny fiainana dia tsotsotra koa ny besoin. Rehefa miakatra ny niveau dia ampiakarin'ilay ao an-trano ihany koa ny niveauany. Taloha mofo-dopaina tsotra lavabe fotsiny amin'izao dia efa ampy. Amin'izao fotoan'izao rehefa me mandroso ilay zavatra, me manomboka mahita lalana vaovao moramora. Ary koa kay misy ihany na antsika zatra mofo tsotra be fotsiny. Ary misy tsara tena bilangina mahafinaritra tsara. Ary misy endriny vaovao. Ary misy ohatran'izao. Mitombo mipinana azy. Tadidinao izay mitombo mipinana azy zay. Dia ianao hivavaka hitolona mafy, hiasa mafy nefa miasa ho amin'ny mipinana fotsiny ny ataonao rarana. Koa tsy alao ho an'ny tompo ny fo. Tsy alao ahorina ao aminy. Tsy alao izy natao fananana. Amen. Dia ity fonao ity salama tsara amin'izay fotoan'izay. Mety misy aretina manjoanao. Mety misy gotigoty kely. Mety misy areradrerahana mandalo. Mety lasa fotsifotsy kely ny volo sasatsasany. Fa ilay tension sy ilay areti-po tsapain'ny dokotera ianao, salama tsara fonao ka. Averina jerena hoe, mety. Ajerena ilay tension? Tsara, mety zany. Dia ianao hoe, izay zavatra ilay cadeau avy amin'Andriamanitra, izay ilay omeny ny tompo. Izay ilay harena fanampiny, vokatra ilay harena voalohany, dia tsy nafa nanorenanao ny fonao tamin'i Kristy Jesosy. Rehefa maditra ny zaza, apetra fotsiny amin'ny tompo ilay izy. Raha memenina vadinao ianao dia tsy mavaky loha mihitsy nefa nomeko an'i Jesosy ilay izy hoe.
fa napetrako tamin'y izy indray ampaherezina fa tsy azony zany aminjary mitoy ny adinareo mivady rahanao vaovao indray io rehefa avy eo fa mila azavaina aminy izao fandeha an'le izy dia ohatran'izao dia ohatran'izao ataontsika tokony tompo ataontsika tokony tompo mahay io tafavoaka foana io ampianarina izy fa tsy apetrahan-tanana fotsiny minaran Jesosy mahay tsara ianao fa ampianaro izy ataovy izay tokony atao rehetrarehetra azonao ilay izy fa eo amin'ilay domaine tsy tratranao amin'izay mety tompo any amin'izay mampianatra ianao tena misy karazan-jaza tena grave be mihitsy fa tena mila ianao kalma tsara manomboka amin'ny resaka aminy maniry volo fotsy efatra ianao anatin'ny adin'ny ray rehefa avy eo adin'ny ray monja ny rahanareo mianaka eo fa volo fotsy efatra ny maniry ao anatin'ilay izy satria any anaty misy fiezahana be misy teiotra ndraindray koa ilay fahaizantsika nytiantsika ho aily le zaza tsy possible ngizy zany ianao rehefa 40 taona vao nahay azy zany dia ianao eo monsieur mahazo mahay eo dia le zaza forcé ianao fotsiny ahay le zavatra hainao tao anatin'ny 20 taona fa meo azy tsotra fotsiny zao dia zao rehefa tsy hay anda verimberenao rapitso indray tsika mamerina manomboka tadiakatrakatra ianao izy zany avelanao alefanao izy rapitso indray tsika mamerina dia hitanao fa any anaty any rehefa lasenao le izy zay le izy lasena daholo ny zavatra rehetrarehetra tsy avela anelingelina zany amenna tsy mahazo manelingelina relation amin'ny Jesosy tsy mahazo manelingelina ny mahafananako azy izy ihany ny areko dia avotsitra daholo izay tokony avotsitra hafa rehetrarehetra dia avela ny tompony tatana azy amenna rehefa zay ny fomba fiadinao zay tsy nale teny teo tandremo ny tenanareo arovo ny tenanareo mba tsotrahatra ny fieremana fa ny ain'ny olona tsy miankina amin'izay ananany dia fiainam-pananao ihany koa tandremo tsara tandremo mba tsotrahatra fieremana arovo ny tenanao amenna afaka tsika kehitriny ame mametrehitra n'izay rehetra amin'izay menace ny fiainam-panany zay rehetrarehetra menace ny fiainam-panany zay rehetrarehetra zay angamba ny azo tsika azy indrindra hoe menacé mandrahona ny fiainam-panany dia hoe teo anatrehan'ny tompo izany araka hitsangantsika dia samy mba miresaka ao anatin'ny minitra vitsivitsy amin'izay resan'ny tompo ana raha maniry ary mavaka aminay ianao dia tongava ary isaky ny alahady amin'ny 7 ora sasany ny talata amin'ny 12 ora sasany ny alarobia amin'ny 12 ora eny Antsahamanitra 100 metatra amban'ny fijerena fety trano gribege amin'ny ankavian-dalana tongava soto